Bon, elahela za zay tsy nagnano vidéo. Za niany ty hagnano vidéo handefa hafatra aminareo mpihira. Nareo ndraiky hirahiranareo reto. Misy moment tegna fa efa tsy nahefa ndraiky kilaovilaovy ty. Fotony mampidriky mahamay lagigny, problemo. Fa azo ny hiranareo ty. Na ex ny tegna nagnano raha tsy manjary tamin'ny tegna fanadignantegna tagny. Anao mitandregny hira ty karaha misy courant-draha igny mandroritra anao, anao igny miôva love miôva efa anao igny tafandeha agnantso ex-nao, tafandeha agnantso olo fa nisarahanao fa tsy nijerenao, miôva ngôma anao miôva boaka amin'ny hirahiranareo ty fo. Antegna zao ty fa tsisy lehilahy Madagasikara hany volantegna fa hoanitegna manintsinintsy andafy aty. Boka amin'ny hiranareo ty, io avao karaha raha misy raha mitsemboka igny agnatin'ny fon-tegna agny, anao igny karaha lôvy, anao igny karaha ngôma, lôso koa anao igny mandeha mitsakaraka reo lehilahy igny amin'ny facebook agny. O za e, anareo ndraiky hiranareo ty koa magnampidriky lagigny e. Magnampidriky lagigny. Na ny tegna fa tsy to love manjary love ndraiky hirahiranareo ty, na ny tegna fa tsy nahefa manjary nahefa. Za tegna fa kajo. Kajo za ndraiky hirahiranareo ty. Mba volagna koa izy ty fa tsy mety mankatia olo. Fa tsy mety. Anao mankatia olo zao ty, anao ka mankararindreo fô, anao ka mankaratsindreo, anao ka mitsajaindreo, anao ataondreo amboandreo, fa tsy mety mankatia olo amizao ty. Anao mankatia reo, anao ka mankilifaindreo amy sisiny ariky. Fa boka amin'ny hiranareo ty, avy amin'ny hiranareo ty antegna igny, fa tsy nahefa ndraiky olo tsy nanjary be igny. Boka mitandregny hira igny nadignan-tegna koa raha jiaby raha tsy navoan-tegna igny io no mivadiky karaha love koa ilay hatsaragnan-draha hely nataony dix pour cent igny mihodinkodigna agnaty jerintegna ao nefa i jiaby nataony raha tsy nandeha quatre vingt pour cent igny nadigna. Boka amin'ny courant ny hiranareo ty nareo io mahamay, mahamay koa nareo mpihira eto. Lahy.